Dia atolotra indray ny fiarahabana antsika rehetra tafahoana amin'izao fotoana manokana hitsitroana am-bavaka ireo antom-bavaka izay nalefantsika sy ireo antom-bavaka manokana izay tononina androany. Androany isika dia hivavaka ho an'ireo mpitantitra, mpitatitra rehetra izay mandraharaha amin'izany resaka fitanterana izany, na ny lafim-pitaterana rehetra izany. Hivavaka manokana ihany koa isika ho an'ny fianakaviana izay manana fianakaviana any ampitan-dranomasina nefa misy olana ankehitriny. Ianao no hijery azy amin'izay fomba manokana izay, angatahantsika amin'Andriamanitra izany, andeha ary isika hiaraka hivavaka. Hivavaka isika Tompoko. Misaotra Tompo ô, satria omenao anay ny tombontsoa manatanteraka izao vavaka izao. Tsy ny fahatsaranay no anatanterahanay izany fa ny finoanay sy ny fahatokianay fa Ianao dia Andriamanitra mihaino ho an'izay rehetra torotoro fo sy mangataka ary mitalaho. Mivavaka ny tenako, manelanelana, manolotra tonom-bavaka ho an'ny manan'olana izay any ampitan-dranomasina any, miasa any nefa tratry ny olana, vaho ny olan'izy ireny Andriamanitra ô. Ary hiasa ho amin'ny fiainany Ianao. Meteza koa ianao hijery manokana ireo izay mandraharaha eo amin'ny fitanterana, na fitanterana an'habakabaka izany, na fitanterana an-dranomasina, na fitanterana an-tanety, na mampiasa fiara, na mampiasa sarety, na mampiasa ihany koa bisikileta na moto. Andriamanitro hiditra an-tsehatra amin'ny fiainan'ny tsirairay avy ianao. Hamindra fo ho an'izay rehetra manatanteraka izany asa izany ianao satria mazàna no manao zavatra tsy ara-dalàna na ara-drariny. Avelao ny helok'izy ireny, fa omeo azy ireny kosa ny saina sy ny fahendrena mba hiainany hanomezam-boninahitra Anao. Sokafy lalana izy ireo, Andriamanitro, ary aoka ny Teninao izay milaza fa ny zavatra rehetra tononina amin'ny finoana dia ho tanteraka ho an'izay rehetra mino azy, mba ho tanteraka amin'izy ireny anie izany, hanana ny finoana Anao izy ka hitoky Aminao. Vaho ny olan'izy ireo, Idiro an-tsehatra ny fiainany ary aoka ho ambininao izay manao ny soa sy ny tsara voninahitrao hatrany hatrany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.